Maro ihany koa ireo olona no mbola nanoana ny hetsika fanampiana ny any atsimo tamin'ny alalan'ny fampisehoana ny arana tamin'ireo mpanakanto samihafa notanterahana tetsy amin'ny Coliseum Antsonjombe omaly fampisehoana maimaim-poana saingy nisy kosa moa ny vata izay natokana indrindra anangonana ireo fanampiana avy amin'ireo tsara sitrapoana andritra izay fotoana omaly izay. Ny famotoana maro teny amin'ny Coliseum Antsonjombe ireo mpiala voly omaly tolakandro nanatrika ny fampisehoana ho firaisankinina amin'ireo trabona ny tsimo izay nikarakarain'ny fivondronan'ny sendika ny mpanakanto. Fampisehoana maimaim-poana izy ity saingy nisy ny boaty izay natokana anangonana ireo fanampiana avy amin'ireo tsara sitrapo. Valitoko fotsiny zany mbo amin'ny olotra amin'ilay olona tokatr'ilay raha iraisana zany dia mampanahelo ilay any atsimo amin'ilay raha ifandraisana savogasy sady eto zany nahitana ny fiarahana hoe samy malagasy zany dia izay ny andehananay mba androatra gasy mba foana eto. Tokana name fagnona tamin'ny vola zany a dia fantako fa sahirana izy mosa kosa sahirana dia sitrako ny foko zany nalorako an'ilay sady mangataka amin'andriamanitra zany a mba samyvata fanavotana ho anasy ho anasy zany manolotra be any zany a ho anazy a dia angataoko amin'ny andriamanitra zay satria za sahirana sady rano vavy anatondokana tranoko. Ny mahatonga nananome fanomezana ho any anasimo zany dia amin'ny malagasy ay anahy amin'ny malagasy akeny a dia tonga nanome fanampiana teto amin'ny Coliseum Antsonjombe. Noho ny anton'izay dia noho ny loza voazanahary na azo ny olona avy any atsimo dia tonga mba nanome valintanana ho an'zareo. Araka ny fanazavana voaray tamin'ny BNGRC dia natratra 7 tapitrisa ariary ny vola voahangona tamin'ny voikava mahatratra. Nisy ny taratasim-bola izay mitentina 9 tapitrisa ariary, vary 7 taonina, fitoeran-drano mahatratra 40 litatra maro, akora ilaina amin'ny andavanandro ary balana lamba misa 7 sy kitapo feno fitafiana misa 50.